Mba fantatrao ve fa harena ny fahalalana? Tsy amboadidy aho mon général satria mitady olona handray andraikitra izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao. No mifoha ho an'ny tanindrazana dia avela aloha ny politika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Miarahaba ny mpihaino sy mpanaraka ny Radio Soa i Madagasikara. Hafaliana ho an'ny tompon'andraikitra eto amin'ny Radio Soa i Madagasikara ny mampahafantatra antsika fa manomboka izao dia hisy ny fandaharana vaovao izay nampitondraina ny lohateny hoe Mba fantatrao ve? izay arahintsika eto amin'ny Radio Soa i Madagasikara. Fandaharana izay anaovana fitaizana olom-pirenena na ny antsointsika hoe éducation civique izay anasana antsika olom-pirenena rehetra mahatsapa fa manana adidy sy andraikitra amin'ny mpiara-monina sy ny mpiara-belona satria ny fahalalana dia harena. Harena izay tsy azon'ny hafa angalarina na anaovana dika mitovy fa azo ampitaina sy zaraina amin'ny rehetra kosa. Lohahevitra telo no azontsika entina eto amin'ity fandaharana ity. Ny voalohany dia fampahafantarana ny zo sy ny adidy ho an'ny olom-pirenena. Ny faharoa dia fampahafantarana sy fizarana fahalalana sy traikefa. Ny fahatelo dia fanehoana fomba fijery. Mahakasika ny fampahafantarana ny zo sy ny adidy ho an'ny olom-pirenena, handray ohatra roa samy hafa isika mba hahazoantsika an-tsaina hoe inona marina moa no antom-pisian'ity fandaharana ity na ny hoe ligne éditoriale. Ny ohatra voalohany dia hoe zon'ny ankizy manomboka eo amin'ny 5 na 6 taona ny mianatra. Izany dia fahafantarana ny zon'ny ankizy fa adidin'ny mpitondra ny manao izay ahafahan'ny ankizy rehetra mianatra amin'ny fanokafana sekolim-panjakana ambaratonga voalohany manerana ny Nosy sy mandoa ny karaman'ny mpampianatra mba hisian'ny fitovian-jo amin'ny ankizy monina an-drenivohitra sy ambanivohitra ohatra. Eo anilan'izany anefa dia misy ihany koa ny adidin'ny ray aman-dreny izay tokony hanao ny kopia nahaterahan'ny zanany satria ny kopia nahaterahana dia isan'ny antontan-taratasy ilaina amin'ny fisoratana anarana rehefa hiditra hianatra ireny zanatsika ireny. Ny adidin'ny entina kosa na ny olom-pirenena rehetra izay tokony hanao izany dia ny mandoa ny hetra satria ireny hetra aloantsika ireny no ahafahan'ny mpitondra mandoa ny karaman'ny mpampianatra sy ny mpiasam-panjakana. Avy eo indray, satria moa fampianarana ambaratonga voalohany sy ny zon'ny ankizy 5 ka hatramin'ny 6 taona alaintsika ohatra dia adidin'ny mpampianatra ny mampianatra mamaky teny, manoratra sy manisa ary manabe ny ankizy izay ampianarin'izy ireo. Ny manaraka ny fiofanana izay tokony hatao sy mamita ny programa fampianarana. Ohatra faharoa, amin'izao fotoam-pifidianana izao dia iarahantsika mahalala fa zon'ny olom-pirenena feno taona ny mifidy. Fa zany zo zany dia mitaky adidy ka adidin'ny tsirairay zay feno taona ny misoratra anarana anatin'ny lisi-pifidianana mba hahafahany misitraka ny zo hifidy amin'ny fangatahana kara-pifidianana sy ny fanaraha-maso hoe tena ao anaty lisi-pifidianana marina ve ny anarako ankoatry ny tokony hanaovan'ny olom-pirenena rehetra feno taona fangatahana kara-panondrom-pirenena ihany koa. Ny lohahevitra faharoa izay azontsika entina eto amin'ity fandaharana ity dia ny fampahafantarana sy fizarana fahalalana sy traikefa. Azonao atao ny mitondra fampahafantarana sy mizara traikefa amin'ny zavatra izay heverinao fa mety mahasoa ny mpiara-monina sy ny mpiara-belona aminao, na amin'ny lafiny toekarena izany, na amin'ny lafiny fihariana, na momba ny fiompiana, na momba ny fambolena, sy ny sisa. Ny lohahevitra fahatelo dia fanehoana fomba fijery. Azo atao ary tena azo atao ny manao fanehoan-kevitra sy mizara fomba fijery, izany hoe manome avis personnel amin'izay zavatra heverinao fa mahasoa ny firenena sy ny fiarahamonina. Fa ny tsy azo atao kosa dia ny miteny ratsy olona, ny milaza zavatra tsy marina, ny manimbazimba ny finoan'ny hafa, ny mihantsy ady na ny mampirisika ho amin'ny fanonganam-panjakana sy izay rehetra feran'ny lalàna mifehy ny haino aman-jery satria ny radio Soa i Madagasikara na dia radio en ligne aza dia misy lalàna mifehy azy. Raha fintinina izany dia nosokafana eto amin'ny radio Soa i Madagasikara ity fandaharana Mba fantatrao ve ity mba hanaovana fitaizana olom-pirenena na éducation civique izay anasana antsika olom-pirenena rehetra izay te handray anjara amin'ny fanomanana fandaharana amin'izay lohahevitra heverintsika fa mety hahasoa ny mpiara-monina sy ny mpiara-belona amintsika ny fizarana azy mba Hampahafantatra ny tompon'andraikitra ahafahana manome fanazavana bebe kokoa mikasika ny fandraisana izay lohahevitra tiantsika haroso eto amin'ny fandaharana sy ny lafiny teknika. Ny lohahevitra telo azontsika entina eto amin'ny fandaharana araka ny efa voalaza teo dia fampahafantarana ny zo sy ny adidin'ny olom-pirenena, Fampahafantarana sy fizarana fahalalana sy traikefa ary fanehoana fomba fijery. Izay sy izay no azo ambara mahakasika ny fampahafantarana ny fisian'ity fandaharana vaovao izay nampitondraina ny lohateny hoe Mba fantatrao ve ity koa dia Misaotra anao naharitra nihaino hatramin'ny farany. Mirary fahasalamana ary manasa anao sahady hanaraka ny fandaharana manaraka. Veloma tompoko. Tsy amboadidy aho mon général satria Mitady olona handray andraikitra izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao. Noho ny soa ho an'ny tanindrazana dia avela aloha ny politika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.